Toy izao ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 28 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 29 jona taona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina. Na izany na tsy izany aza, entanina ny mpanjono madinika sy ireo mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana miatoato any atsimon'i Sambava, andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sambava. An'onjabe na herin-dranomasina, avo ny onja 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Hahatratra 3 metatra indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro, ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Adim-panonjan'ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny ankafa ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho donina dimy mpanonja ny ranomasina, an'onja be indraindray. Avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra manakaiky ny tendrony avaratra, ho latsaky ny atsasa-metatra kosa any ankafa.